aoka hivavaka isika rehetra faly misaotranao zahay ry Andriamanitra rainay no ny alehibe ny famindramponao mangoraka anay ianao fantatrao ny loza mety hatra aminay raha lavitra anao zahay ka mba handray ny famonjenao ary misaotranao zahay ry Jesosy Kristy tomponay vanao anay mpanota ka nanoloranao ny tenanao ho anay ary misaotranao zahay ry fanahy masinao dia nanambatambazanao anay hanaiky izany zavatra lehibe nataon'Andriamanitra izany ka nahatonga anay mino fa Jesosy no mpamonjy sy mpanavitra anay ary amin'izao fotoana izao zahay dia samy mirodododo mankatia Karmalaza ary zahay koa dia mba mandeha koa midodododo mankatia Karmalaza fa misy zavatra ho zarainao amin'ny olona rehetra ato mba hahazo anjara amin'izany zavatra lehibe izay ataonao eto amin'ity toby lehibe ity zany ka zavela izahay handalo aminay fotsiny ny teninao zay notoriana nampianarina amin'ny alala ny fomba maro samihafa teto amin'ity toerana ity fa mba ho avaoziny zany tokoa ka tena hanana ny saina vaovao sy fiainana vaovao amin'ny fanarahananao raha zavela izay ho variana sy isondriana amin'ity fiainana ity fa mandalo izao fiainana izao sy ny filany fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra ihany no maharitra mandrakizay mba tsy ho sasapoana izahay amin'ny hazakazaka izay ataonay amin'ny fanompoana anao fa ianao tsy miantso anay ny hino sy hanompanao ihany fa miantso anay koa ho any aminao satria zava-dehibe eo anatrehan'i Jehovah Andriamanitra ny fahafatesany olona masina azahoany manatanteraka ny teniny izay milaza fa izay mino manana fiainana mandrakizay ka dia mitenena indray ianao amin'ny alalan'izao fampianarana izao voay ny fonay mba handray izay tianao ho lazaina aminay diovy izay afa-pahotana ary sasao madio afa-keliko fa ny anaranao Jesosy avy a Nazareta irery ihany no entinay mangataka hatramin'izao ko mandrakizay amen. Dia ombako manana koa ny fiarabana zay natao ny rehetra zay tonga teto amin'izao isan-keritaona fahafito amin'ny fitopolo eto amin'ny toby lehibe a Karmalaza izao ka dia miaraba antsika rehetra tonga aty Karmalaza samy mihazakazaka ary izay le lazaiko tamin'ny vavaka teo hoe zaho koa Jesosy mihazakazaka mankaty Karmalaza fa toa misy zavatra rombahina aty mba hahazo anjara amin'izany zavatra ho zarainao ato zany ary zay no fifaliako manana anjara amin'ny zavatra zay zarain'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny zay toriana sy ampianarina eto ka dia miarahaba antsika mbola nahazo an'ity isan-keritaona ity indray tonga soamantsara eto a Karmalaza misy amintsika an'io avy lavitra agny avy andafy agny tonga aty ka dia zava-dehibe ny fampiarabana ny angatahana amin'ny tompo dia mba omeny fanavaozana tokoa itsika azahoantsika
ny fiainantsika miavao ary fanavaozana ny fiangonana zay misy antsika ary koa hitondra fanavaozana ho an'ny firenentsika. Ny anjara fampianarana zay nomenanay hatao amin'izao isan-keritaona izao dia ao amin'ny Romana 12:10. Romana 12:10 manomboka amin'ny 9:7 ka mijano amin'ny 9:20. Romana 12:10 manomboka amin'ny 9:7 ka hatramin'ny 9:20. Rehefa hita izany dia ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Aoka ny fitiavana ho aminy tsy fiatsaram-belatsihy, makahala ny ratsy, mifikira amin'ny tsara, mifankatiava araka ny fifankatiavan'ny mpiralahy, mitaria lalana amin'ny fanomezam-boninahitra, mazotoa fahazamalaina, aoka hafanafo amin'ny fanompoana ny tompo, mifalia amin'ny fanantenana, miareta amin'ny fahoriana, mahareta amin'ny fivavahana, miantra ny olona masina araka izay ilainy, mazotoa mampiatrano vahiny, misaora izay manendrika anareo, misaora fahazamanozona, miaraha mifaly amin'izay mifaly, ary miaraha mitomany amin'izay mitomany, miraisa saina, aza mihevitra zay avonavonana, fa hoaka mba ho aminy ho zatra amin'ny fietrena ianareo, aza manao ny tenanareo ho hendry, aza mamaly ratsy na amin'iza, miomana hanao zay mahamendrika eo imasony olona rehetra. Raha azo atao dia ataova zay havananareo amin'ny olona rehetra. Ry malala, aza mamaly ratsy, fa meo lalana ny fahatezerana, fa voasoratra hoe ahy ny famaliana, zaho no amaly hoy Jehova. Fa raha anoana ny fahavalinao meo hanina izy, raha mangetahita izy omeo sotroiny, fa raha manao izany ianao dia nambatra vainafo ho eo andohany, aza mety ho resiny ratsy ianao, fa reseo amin'ny soany ratsy. Amen. Izao fampianarana izao dia nampitondraina ny lohateny hoe eo amin'ny 7:10 miomana hanao zay mahamendrika eo imasony olona rehetra. Rehefa nanomana izao fampianarana izao namadibadika ny teny eto, nikaroka manodidina an'io teny io, dia zao no lohateny hitako fa tokony hanandrify azy. Ny vokatry ny fitiavana. Ireo zavatra rehetra resahina ireo dia vokatry ny fitiavana. Dia ny fitiavana madio mangarangarana tena izy. Tsy fitiavana fitiavana ihany mahazatra ny olona andavanandro, fa izany fitiavana izany dia misy loharano nanovozana azy. Dia ny fitiavana notovozina
avy amin'Andriamanitra. Miainga avy amin'izany fitiavana avy amin'Andriamanitra izany no hiomana ny mino hanao izay mahamendrika eo imaso ny olona rehetra. Ary tsy izay mahamendrika eo imaso ny olona rehetra ihany, fa eo imason'Andriamanitra indrindra koa. Zao ny telin'ny Paoly apôstôly ao amin'ny Korintiana 2:9-20 hatramin'ny 1:20. Ary mitandrina izahay mba tsisy hanome tsiny anay amin'izao harena be angona izao, fa miomana anao izay mahamendrika izahay, tsy eo imason'ny tompo ihany, fa eo imason'ny olona koa. Raha araka ny Paoly zany, ny fitandremany ny zavatra na ny vola be izay nangonina dia ny fiomanana amin'izany dia ny hoe ataony eo imason'Andriamanitra, eo anatrehan'Andriamanitra. Zay ny azy ny voalohany. Avy eo vao zay vao eo imason'ny olona. Ny perikopa na ny tenin'Andriamanitra zay omena antsika eto dia ny lohateny moa dia ny hoe miomana hanao izay mahamendrika eo mason'ny olona rehetra. Eo am-piomana anao dia mahatsapa, fa mifona ao anatin'izany lohateny izany ihany koa ny fiomanana hanao izay mahamendrika eo imason'ny tompo. Ao amin'ny Efesiana 5:10 dia zao no lazain'ny Paoly apôstôly: mamantatra zay ankasitrahan'Andriamanitra ny olona zay nahazo fifohazana amin'ny fiainany andavanandro, amin'ny zavatra rehetra zay ataony na inona, dia mamantatra izy hoe, mandinika izy ny hoe ankasitrahan'i Jesosy ve izao zavatra ataoko izao. Raha lazaina fomba hafiteny hafa indray zany dia zao: ny fiomanana amin'ny fanaovana zay mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ka izany no mitarika atsika hijery ny aminy hoe mahamendrika. Tadresaka izay. Fa ho jerentsika manaraka an'izay ny hoe inona moa no hevitry ny ty teny hoe mendrika mahamendrika fahamendrehana ity. Manaraka an'izay dia ho resahintsika ny aminy hoe reo zavatra tsy mahamendrika ny olon'Andriamanitra. Dia avy eo indray kosa ny zavatra mahamendrika tokony ataony olon'Andriamanitra. Ireo rehetrarehetra ireo anefa ny tsy mahamendrika, ny mahamendrika na ny fahamendrehana dia misy loharano zay anovozana azy, ka tsy maintsy ho resahana ihany koa izany. Rehefa vita zay rehetrarehetra izay dia ho tonga eo amin'ny teboka tsirairay amin'izay voalazan'ny tenin'Andriamanitra itsika. Mety tsy ho izy rehetra, fa nakabiazany mety ho voalazako na ho resahako mandritra ny fampianarana ihany. Ny voalohany, ny hevitry ny teny hoe mendrika, mahamendrika sy ny hoe fahamendrehana. Ny zavatra tsara no atao hoe mendrika.
ny fanaovana izany zavatra tsara izany, mifanaraka amin'ny tena izy zany, zavatra tandrify, zavatra sahaza tokoa izany no midika hoe zavatra mahamendrika. Misy hasiny, eny zavatra manany ny hajany, ny lanjany ary ny voninahiny. Ao Matio 5, manomboka amin'ny 9:20 ka hatramin'ny 9:30, tsy ho vakiko fa lavalava fa ho fitiniko ihany. Matio 5, ny 9:20 hatramin'ny 30 dia ao Jesosy dia midera ny hatsarany voninkazo. Toy ny milaza izy hoe mendrika izany voninkazo izany, tsara tarehy izany voninkazo izany. Zany dia mampahatsiaro ny tenin'Andriamanitra velona miverina impito ao amin'ny Genesis 1 hoe ary hitan'Andriamanitra ny zavatra zay nataony fa tsara izany. Impito no miverina amin'ny asa zay nataon'Andriamanitra, ary hitan'Andriamanitra fa ny zavatra zay nataony zany fa tsara izany. Avy amin'Andriamanitra ny zavatsoa, ny zavatra tsara rehetra, ny hatsarana rehetra. Arak'izay voalaza ny Jakoba 1:7 zay nivakina tamin'ny vaky teny teo, zay mbola averiko eto ihany koa, ny fanomezan-tsoa rehetra sy ny fanomezana tanteraka rehetra dia avy any ambony ka midina avy amin'ny ray ny fahazavana, zay tsy misy fiovaovana na aloko amin'ny fiodinana. Zavatra tsara ihany ny fahatsaran-tarehy sy ny hatsaram-bika, nefa hoy ny oabolana 1:20 fitaka ny hatsaram-bika ary zavapoana ny fahatsaran-tarehy, fa ny vehivavy matahotra an Jehova no derainy. Azosika atao ihany mividy sy mitafy akanjo tsara sy mendrika, fa ny fitafiana tsara indrindra sy mendrika tokoa dia zay lazay ny soratra masina ao amin'ny Petera 1:7, ny 9 hatramin'ny 9 manao hoe ary toy izany koa hianareo vehivavy manekeny vadinareo mba ho voataona ny fitondran-tenanareo vavy izy, na dia tsy amin'ny teny rehefa hita ny fahadiovany fitondran-tenanareo amin'ny fahatahorana, ary aoka ny fivavahanareo tsy ho zavatra eny ivelany toy ny firandranam-bolo sy ny firava-bolamena na ny fiakanjoana, fa aoka ho toetra miafina ao am-po zay tsy mety ho lo, dia ny fanahy malemy sady miadana zay soa indrindra eo imason'Andriamanitra. Fa izany no ny ravany vehivavy masina pahiny zay nanantenan'Andriamanitra sady nanaiky ny vadiny, dia tahaka ny Sara zay nanaiky any Abrahama ka nanao azy hoe tompoko. Dia zanany ianareo raha mba manao soa ka tsy matahotra zay fampitahorana na inona. Ary zao ndray no voalazan'ny Paoly apôstoly mifandray amin'izany ihany, fanandrify amin'izany ihany ao amin'ny Timoty 1:2-7. Ary toy izany koa ny vehivavy hiravaka amin'ny fitafiana mahamendrika mba mifamahotinana sy fahononany tena, fa tsy amin'ny volo mirandrana sy ny volamena na vatsoa na ny fitafiana sarobidy. Tsy ratsy ho azy ireo.
arak'izay voalazako teo, ny madio, ny manao fitafiana tsara, ary ny mampiasana ny volamena azy, fa zavatra ivelany ihany ireo. Ary fampianarana teto aza dia rehefa manao akanjo masina dia alao ny kavina. Ny an'ny lehilahy moa misy zavatra eto amin'ny tanana zay isoro teo, satria araky ny fampianarana dia ny hoe tsy tokony hataotsika ireo, fa indraindray rehefa masiaka be ny devoly dia ireo no sitominy dia mety horovotra ny sofinao. Zay no antony. Fa ny zavatra tena fitafiana mahamendrika indrindra, ny olon'Andriamanitra, ny vehivavy izay manompo an'Andriamanitra, dia ny zava-miafina ao anatin'ny fony. Ary io tsy tonga ho azy, tsy tonga ho azy io. Mety misy olona manana toetra mahafinaritra, misy vehivavy manana fo volamena, fa misy fitafiana mahamendrika, miafina ao am-po, zay soa indrindra, fa mahotinana sy ny fahononantena, arak'izay voalaza eto. Fandinika zany, fieritreritra izany. Ary io dia azony tompo omena ny vehivavy rehetra zay manompo an'Andriamanitra. Ary tsy ny vehivavy ihany, fa ny lehilahy koa azon'Andriamanitra omena zany fitafiana mahamendrika ny olon'Andriamanitra izany. Ambon'izany rehetrarehetra izany, ny fitafiana faratampony amin'ny fahamendrehana sy amin'ny fahatsarana eo mason'Andriamanitra dia ny fitafiana an Jesosy Kristy tompontsika. Io ny tena fitafiana tsara indrindra. Eo mason'Andriamanitra, ankasitrahan'Andriamanitra. Ka rehefa hitan'Andriamanitra ianao mitafy an'izany, vao avy eny ianao dia hoy izy hoe tsara izany, mahafinaritra izany, izany mpanompo izany. Zao nambaran'ny tononkira 7:5 ao amin'ny FFPM hoe Jesu ny hamarinanao no lamba hitafianay. Amin'ny andro farany zany hifalianay. Io lamba io no mbola vao nalevona izao tany izao, haharitra tsy rovitra havaozin'Andriamanitra. Zany fitafiana izany. Sambatra ny olona zay nampitafian'Andriamanitra ny fahamarinan'i Kristy, manana an Jesosy ao anaty. Ny loharanony zany fitiavana, na ny loharanony fitiavana, na ny zavatra mahamendrika izany. Indray no resantsika eto. Ny fitiavana resahana eo ambony, ny fitiavana madio, tena izy, mangarangara, toy ny rano velona, anondrahana ny tany maina sy mangetana. Ry tompo, ny tany maina no itoerako, midina rery andonaina ho ao anatiko. Araka ny tononkira 5:5. Ry Jesu loharanon'aina, zay fotom-pahasoavana na fotom-pitiavana, ny fona itoy ny tany maina fenoy fitiavana, efitra maina sy tany karakaina. Mitady rano velona hamelona azy, hahafaka ny hetahetany. Izany fitiavana izany dia miivo na mifototra amin'ny fitiavan'Andriamanitra. Manovo avy amin'ny loharanony fitiavan'Andriamanitra izany. Andriamanitra dia tsy hoe manam-pitiavana ihany, fa izy dia fitiavana. Misy resaka mahakasika an'izany ao amin'ny jaona voalohany 4, ny 9,
sy ny andininy fahena ambiny folo. Tsy hoe nahariny zavatra rehetra ihany izy sy mamelona izao rehetra izao ihany ary mihazona azy amin'ny teniny, fa noho ny fitiavany olona rehetra sy ny voahary rehetra dia nomenantsika koa ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Fa toy izao ny fitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, lehibe loatra ny fitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Tonga nofo kanonina tamintsika teto amin'izao tontolo izao Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanany. Izany fitiavana antsika mpanota izany dia tsy nasehony sy nataony tamin'ny teny ihany, fa tsaroana manko fa Jesosy dia nitory teny imbetsaka, nanao fampianarana be dia be, ary nidinika tamin'ny olona koa. Tsaroantsika nidinika izay nifanaovany tamin'ny Nikodemosy. Tsy amin'ny teny ihany no anehoan'Andriamanitra ny fitiavany antsika mpanota, fa izany dia nasehony miharihary tamin'ny asa mamesy azy, ka nanaovany hoe mandehana ianareo ambarao amin'izao zao hitanareo sy renareo izao, mahiratra ny jamba, afaka ny mandringa, diovina ny boka, malady ny marenina, atsangana ny maty, ary malahelo dia hitoriana ny filazantsaha. Tsy ireo ihany no asa mesianika nataon'ny Tompo, fa mbola misy hafa koa zay azo tany saina, toy ny famahana ny fatorany demonia, fametrahan-tanana amin'ny lohany marary, ka nitondra fanasitranana ho azy ireny, ary zany fametrahan-tanana zay nataony amin'ny marary zany, zay mbola ataontsika fifoazana koa mandrakakehitsiny, dia mampahatsiaro ny famolavolana ny olombelona tany amboalohany tamin'ny vovoko ny tany amin'ny tanan'Andriamanitra, ka nanamelomana azy tamin'ny fofonainy mahavelona. Genesis 2:2-7. Ny fanomezana sakafo ny olona, ary indrindra ny fandraisana ny mpanota mibebaka. Zany no fitiavam-bahiny izay nataon'Andriamanitra. Andriamanitra dia tia ny olona rehetra, ny vahiny amin'ny fanjakan'Andriamanitra, ny mpanota, ka noraisiny amin'ny mpitiavana amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, famerenana sy fampiavanana ny olona na jiosy na jentilisa amin'Andriamanitra velona. Ny fahavalon'Andriamanitra dia nampiavaniny tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Ka hoy Paoly hoe miavana amin'Andriamanitra ianareo, ary miavana koa amin'ny mpiarabelona, amin'ny namanareo. Aoka hiavana amin'ny olona rehetra, zay ny voalaza amin'ny perikopa zay anjarantsika eto. Satria efa nampiavan'Andriamanitra taminy sika, na dia ratsy azy, na dia fahavalo azy, na dia nakahala azy, nefa nampiavaniny tamin'ny alalan'i Jesosy, dia tokony havana koa amin'ny olona rehetra raha azo atao. Raha ny mpiana Jesosy dia nahita ny fitiavan'Andriamanitra azy, zay misy pirofo mitoka amin'ny tendany tamin'ny nanasan'i Jesosy ny tongony tao amin'ny efitrano ambony rihana fahiny. Andriamanitra ao amin'i Jesosy Kristy zanany manetry tena ho fampisandratana ny mpanota ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Zany fitiavan'Andriamanitra lehibe sy lalina ny mpanota izany dia naharihary indrindra tamin'ny nanoloran'ny tenany teo amin'ny azy fijaliana. Ka hoy Jesosy, tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao dia ny manolotra ny ainy hamonjy ny isakaizany. Zany fitiavan'Andriamanitra lehibe ny mpanota izany dia nasiany tombo-kase tamin'ny nananganana an' Jesosy Kristy tompontsika tamin'ny maty. Zany fitiavan'Andriamanitra izany no ivo ny fitiavana madio, fitiavana tena izy, zay anovozana
ny fitiavan'andriamanitra ny mpanota na mivo amin'ny fitiavan'andriamanitra ny mpanota am' jesosy kristy tompontsika izany fitiavana madio tena izy izany raha lazaina fomba hafa dia mifototra am'izany fitiavan'andriamanitra ao am' jesosy kristy izany ny fitiavana madio tena izy zay iaviany ireo andininy marobe zay vao nivakitsika teo raha lazaina izany zavatra izany anefa izany no ampatsahiviny paoly apôstoly ny kristiana tamin'ny roma fa iny hoe koa am'izany dia mangataka aminareo ary rahalahy no ny famindrampon'andriamanitra mangoraka atsika andriamanitra petraka amin'ny toeratsika izy mba hatolotrareo amin'ny tenanareo fanatitra velona sitraka andriamanitra dia fa nipoam-panahy mety hataonareo izany ary aza manaraka ny fanao zao tontolo zao fa miova amin'ny fanavaozana ny saina hamantaranareo ny sitrapon'andriamanitra dia izay tsara sady ankasitrahana no marina ny olona zay nanovo am'izany fitiavan'andriamanitra izany na koa ny olona zay nandray izany fitiavan'andriamanitra ao am' jesosy kristy izany dia miverina amin'andriamanitra mibebaka miova miala amin'ny fiainana taloha ka tonga olom-baovao koa raha misy olo amin'i kristy dia olom-baovao izy efa lasa ny zavatra taloha indreo efa tonga vaovao ireo ary io no mbola azavain'ny paoly eo amin'ny romana toko fahenina andininy faharaiky ambin'ny folo hatramin'ny 3 fa tsy ho voavako eto izany ho fantsakana na hanovozana amin'ny loharan'ny fitiavan'andriamanitra ankoatra ny fandraisana ho ahy ny zavatra zay nataon'andriamanitra amin'ny alalan'i jesosy kristy maty tamin'ny hazo fijaliana sy natsangana tamin'ny maty zany no finoana eo amin'ny loterana koa avy amin'izany no anaovan'andriamanitra fanapaha-kevitra any ambony any an-danitra amin'ny fanamarina mamay-poana ny mpanota ka mafany ny heloka rehetra ka mahatonga ny mpanao salamo manao hoe sambatra ny olona zay voavela ny elo sy voasarona ny fahotany sambatra ny olona zay tsy sainy Jehovah heloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny olona transparent mihitsy zany dia izao no ambaran'ny salamo voalohany andiny voalohany hatramin'ny fahatelo salamo voalohany andiny voalohany hatramin'ny fahatelo fa ny lalàny Jehova no sitrany eny ny lalàny no saintsainy ny andro amanalina dia tahaka ny hazo ambolena eo moro rano velona izy zay mamoa amin'ny fotoana ny raviny koa tsy mba malazo ary ny asany rehetra dia ataony lavorary avao koa ka dia ataony ho modely amin'izany ny fiainam-panahiny Jesosy tompontsika fa Jesosy dia teo amin'ny fiainam-panahiny dia nankafy ny fiakarana any amin'ny tendrombohitra indrindra ny tendrombohitra oliva ary nandeha matetika tany amin'ny tany foana sy tananefitra ny vavaka mandrakariva tamin'Andriamanitra na aloha na oria raharaha lehibe zay ataony fa ny tendrombohitra dia no averina ho toerana misy an'Andriamanitra tany amin'ny tendrombohitra oliva no ny vavaka matetika amin'Andriamanitra rainy Jesosy indrindra tamin'ny alina satria izany dia mampahatsiaro azy any Davida mpanjaka rainy satria zanaky ny Davida izy ka dia atao amin'ny tendrombohitra oliva matetika izy satria mipetraka ny fanontaniana inona no antony mahatonga an Jesosy nankany amin'ny tendrombohitra oliva matetika satria tao amin'io tendrombohitra oliva eo Davida mpanjaka dia nitolona ny vavaka tamin'Andriamanitra tamin'ny adiny amin'ny zanany atao hoe Absaloma zay tiandrombaka ny fahefana satria efa akaiky ny fotoana dia tsy nahandro koa izy fa dia aleo avy hatrany dia raisina ny fanjakana fa misy olo-kafa mety fa rereny hoe tsy anao no ataony mpandova fa olo-kafa tany amin'ny tendrombohitra Sinay Jehovah'Andriamanitra no nihaona sy nitafatafa tamin'ny Mosesy lehilahin'Andriamanitra tany amin'ny tendrombohitra Horeba sy Karmela ny mpaminany Elia no niresaka tamin'Andriamanitra arak'izany dia zao nakafiziny Jesosy ny fivavahana tany an-tendrombohitra maminy koa ny fivavahana tany anefitra tany amin'ny tany foana sy tany nefitra matetika izy milaza ampianadao tsika andeha hivavaka any an-tendrombohitra
dia tsika hitokana ary lazay ny soratra masina ihany koa tahaka ny Matio, Marka toko voalohany andiny fahadimy amby telopolo sy ny Lioka toko fahadimy andiny fahina ambin'ny folo hoe lasa nandehana amin'ny tany foana ny foa maraina be Jesosy dia nivavaka satria ny tany foana ny efitra dia nampahatsiaro ny tompo ny fomban'Andriamanitra ny Israely fahiny ny firaisany tamin'ny olony tamin'ny alalan'ireo mpanompo ny Mosesy sy Josoa. Zao no ambarany Paoly apôstoly ao amin'ny Romana toko fahafolo ny andiny fahavalo. Eo akaikinao ny teny dia ao ambavanao sy ao amponao. Ary raha jerena ny Deuteronomia toko fahatelopolo ny andiny ny faharaika ambin'ny folo hatramin'ny andiny ny fahaefatra ambin'ny folo, ao izy mazavazava kokoa. Fa izao lalàna izao zay andidiananao anio tsy dia saro-pantarina aminao ary tsy lavitra, tsy hanan-danitra izany ka hanaovanao hoe iza no hiaka tanan-danitra hankazo ho antsika mba ho enointsika ka harahintsika, ary tsy hanan-dafy ny ranomasina izany ka hanaovanao hoe iza no hankany an-dafy ny ranomasina hankazo ho antsika mba ho enointsika ka harahintsika. Fa eo ankaikinao indrindra ny teny dia ao ambavanao sy ao amponao mba harahinao. Inona ny tena ambara amin'izany? Ny tena ambara amin'izany dia izao: amin'ny fanaovana, amin'ny fanarahana an Jesosy, amin'ny asan'Andriamanitra ilaina ny fahavarana mamaky sy mandinika ary mitsakotsako isan'andro ny tenin'Andriamanitra. Ilaina ny manokana fotoana sy toerana mangina hamakiana ny tenin'Andriamanitra. Miresaka tendrombohitra sy tany foana ary tany efitra teo, tsy milaza hoe mandehana ao ana tendrombohitra agny ianao io indrindra amin'izao andro izao, fa misy hafatra tena ampitaina ihany ao. Ilaina ny manokana fotoana sy toerana mangina hamakiana, handiniana, hitsakoatsakoana ny tenin'Andriamanitra isan'andro. Fa ny tenin'Andriamanitra dia fanahy sy fiainana. Ny fanahy no mahavelona, ny nofo tsy mahasoana inona na inona, ny teny izay lazaiko aminareo hoy Jesosy dia fanahy sy fiainana. Ny olona mahavatra manao izany isan'andro no ambarany mpanao salamo eo ambony hoe toy ny hazo ambolena eo amorony rano velona ka mamoa amin'ny fotoanany, ny raviny tsy mba malazo ary ny asany rehetra dia ataony lavorary avokoa. Amin'ny fotoana anankiray Jesosy nilaza tampianana hoe naiza no haingona roa na telo amin'ny anarako dia ho fovoany aho, satria fanao ny raby ny mpanao radalana tamin'izany. Rehefa misy fotoana mangina, toerana mangina, dia eo izy no mamaky ny tenin'Andriamanitra na ny Torah, dia mino izy fa eo Andriamanitra. Ary zany ny tsarovan'i Jesosy amin'ity teny ity hoe naiza no haingona roa na telo amin'ny anarako dia ho fovoany aho. Ny antony manko dia izao: ny feo reko isan'andro sy renao isan'andro dia ny feo ny nofoko sy ny nofonao, ny feo ny devoly. Ary ny an'izao tontolo izao, zany no re isan'andro. So ianazatsika mba nentina taty handre ny tenin'Andriamanitra zay toriana sy ampianarina. Kon izany dia zao mba tsara ihany koa ny resahana ny hoe mihenoa ny tenin'Andriamanitra, manokana fotoana, mitadiava toerana hamakianao ny tenin'Andriamanitra isan'andro, hieretreretanao ny tenin'Andriamanitra isan'andro, handrenesanao ny sitrapon'Andriamanitra isan'andro. Fa izany no mahavelona, satria fanahy sy fiainana izany. Ary zay olona milona amin'izany tenin'Andriamanitra izany isan'andro dia iasany fanan'Andriamanitra. Ary raha mety izy ka mankatoa ny teniny dia hitoerany fanan'Andriamanitra. Zay maharitra amin'ny teniko i Jesosy dia ho mpianatra tokoa, ka ho tonga tany lonaka ny tany maina zay toerany, satria midina sy monina ao anatiny. Ny ando ny aina dia ny fanahy ny fitiavan'Andriamanitra. Tsy avelany zany fitiavana avy amin'Andriamanitra izany tsy ho velominy izany, ho etsehiny izany,
ho tarihiny izany hanao zay mahamendrika. Ary zany no mahatonga azy mora amin'ny miomana amin'ny fanaovana ny zavatra mahamendrika, tsy eo anatrehan'ny olona ihany fa indrindraindrindra koa ny fanaovana ny zavatra rehetra mahamendrika eo anatrehan'Andriamanitra. Impiry ianao no mba nanokana fotoana, impiry ianao no mba mamaky ny tenin'Andriamanitra. Io tsy lavitrany lay tsy anan-danitra, tsy anan-dafiny ony, tsy aty amitoby ihany, fa eo ampelatanantsika io tenin'Andriamanitra io ny baiboly eo ampelatananao. Mba tsy ny feony nofoko sy ny feony nofonao ihany no re, sy ny feony devoly, ary ny feony zao tontolo izao isan'andro, fa amin'izany tsika ahare sy ahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra izay hitarika antsika hanao zay mahamendrika eo anatrehan'Andriamanitra. Misy taridalana ihany omeny mampely baiboly mikasika an'izany. Ho nisy aza navoaka ny ray aman-drentsika zay filoha teo aloha, io izy eto amintsika eto, taritary fitariana ny olona ny amin'ny famakiana ny baiboly isan'andro. Azo alaina amin'izany, ary ny zavatra tahaka izany aza anisany tokony ho azo na nozaraina na namidy eto amin'ity toby ity, hanampy ny olona mba hihaino ny feon'Andriamanitra, mba hafantatra ny sitrapon'Andriamanitra, fa tsy ny feony nofony isan'andro vaky zao, ny feony devoly na ny feony izao tontolo izao, mba isao moa firy ny feo zay renao anatin'ny ray andro, ary firy amin'ireo no avy amin'Andriamanitra mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Zao ary tsika dia miditra amin'ireo zavatra tsy mahamendrika ny olon'Andriamanitra. Inona ireo zavatra zay tsy mahamendrika ny olon'Andriamanitra? Efa nytany saina tery ambony ihany ny hevitry ny zavatra mendrika sy ny fahamendrehana. Ny zavatra mifanohitra amin'izany no zavatra tsy mahamendrika. Izany dia ny zava-dratsy tsy tandrify, tsy sahaza, tsy antonona, manala baraka, manala voninahitra ny olon'Andriamanitra. Raha lazaina amin'ny fomba hafa indray dia ny zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ao amin'ny Romanao andininy voalohany, Romana toko voalohany, 9:20 hatramin'ny 2:30, tsy hovakiko eto, fa itsika nianatra azy teo amin'ny fitarian-teny sy ny sisa. Dia mitanisa ireo zavatra tsy mahamendrika ny olona, indrindra moa fa ny olon'Andriamanitra, mampitanjaka azy, mampiboridana azy eo anatrehan'Andriamanitra, tsy eo imason'Andriamanitra ihany fa eo anatrehan'ny olona rehetra koa. Raha ny bokin'ny Romana no resahina, ampitahaina amin'ny fitarian-teny zay voalaza tamintsika teo amin'ny fiandohana, dia ny zava-dratsy tsy mahamendrika zay no resahina, dia mitovy tsy misy valaka amin'ny zava-dratsy tsy mahamendrika iaina ny olona aty amintsika amin'izao ankehitriny zao. Tsy tany Roma fa izay ihany, fa na amin'izao fotoana izao, eto amin'ny firenentsika, eo amin'ny kristiana, eo amin'ny fiangonana, be dia be ny zavatra tsy mahamendrika ataony olon'Andriamanitra. Inavy ireo ny mahatsiravina amin'ireny zava-dratsy tamin'izay fotoana izay sy amin'izao fotoana izao kosa dia ilay antsoiny Paoly hoe filan-dratsy mamoa fady. Filan-dratsy mamoa fady dia ny fampilany samy mitovy fananahana. Mety ny olona tratran'ity dia hoy zavatra naturely amin'ny fiainako an'ilay izy, tsy haiko hovana ny tenako. Kanefa io dia vokatry ny fahotany olombelona ihany. Ka reto manaraka reto no voambolany antsoina azy ireny, ny lesbianisme, zany hoe vehivavy samy vehivavy mifampila ary mivady, lehilahy samy lehilahy mifampila ary mivady.
mandatsa fandatsana ny mpahary azy. Avy ny devoly miresaka amin'Andriamanitra, jereo io no zavatra ataony olona zay noharinao ho lahy sy vavy. Mifamoditra izy amin'izao fotoana izao. Io jereo raha ataon'izy ireo io. Ary rehefa tafahoatra loatra io dia ny faratsen'olombelona dia miafara amin'ireo zavatra ireo. Ary io nahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra tamin'ny mponina tany Sodoma sy Gomora fahizay. Ka nahatonga n'Andriamanitra nandava ny tanàna Sodoma sy Gomora tamin'ny nandatsahany solifara sy afo avy tany nandanitra. Nisy nampandosirina azy miala teto. Nisy kosa zay nanilazana ny hoe aza miherikerika, nefa mbola niherikerika dia inona ny hafarany? Lasa vongatsira. Ary izao sy ianao koa dia ilazana aza miherikerika, mandrosoa, fa ny olona dia mandroso mankany amin'ny mandrakizay fa tsy miverin-dalana. Eo amin'ny andininy 7:20 ny Romana, toko voalohany dia tany sain'ny Paoly daholo ireo zavatra tsy mahamendrika ataon'ny olona tamin'ny andro. Moa tsy zavatra tsy mahamendrika tahaka izany ihany koa no ataon'ny olombelona amin'izao andro ankehitriny izao. Raha ny eto Madagasikara ihany no resahana ohatra dia raha tsy tanisa itsika afa-tsy reto vitsivitsy reto ny amin'ny zavatra tsy mahamendrika izay ataon'ny olona. Hatramin'ny olon'Andriamanitra dia manao an'izany. Fanompoatsampy. Firy ny olona zay matahotra ny mpiara-miasa aminy, matahotra ny mpiarabelona, ka dia mba mitahiry zavatra hiarovany ny tenany. Zatra n'izany manko ny malagasy. Misy olon'Andriamanitra, misy aza tena atao hoe fifohazana, mbola misy zavatra tehiriziny hiarovany ny tenany. Fanompoatsampy. Ny kolokolo moa dia efa tsy hay resahana intsony. Samy tratra daholo, tsy ny olo ivelany fiangonana ihany fa hatrao anatin'ny fiangonana dia milomano mikolikoly. Tsy mahamendrika ny olon'Andriamanitra izany. Ny tsy fahamarinana amin'ny sehatra maro, ny halatra, ny vakitrano, ny asan-dahalo moa dia efa tsy hita intsony. Raha koa ny ranomasoko amin'ilay ramatoa ny vavaka teto mikasika an'ireo zanany sy ny zafy amin'ny faritra Menabe ignagna amin'ity asan-dahalo ity. Jesosy vonjeo ny tany, tokony isika rehetra no anao izany. Fa tsy ho vehivavy irery ihany. Ny fandrombana fananan'olona, ny kidnapping, zany hoe olona manan-karena samborina, dia tsy avotosa ity raha tsy zao tapitrisa. Ary misy amin'ireo zanatsika fiangonana. Fanafiana fiara mpitatitr'olona. Zao dia fa tsy mandeha amin'ny alina zao. Taloha nandeha tamin'ny alina, amin'ny taxi brosy. Fa amin'izao tsy mandeha. Andraindray aza sahira-tsainao zao ho andego hanao koa raha ty ny aviako any. Ny fanondranana olona mankany ivelany. Ny gasy dia rehefa atao hoe handeha handafy zao. Ary misy olona hatramin'isika mpanompon'Andriamanitra miray petsapetsa amin'izany, manondrana olona mankany ivelany. Tsy mahamendrika ny olon'Andriamanitra izany. Eritreto. Halatra tao lapaty. Indray mandeha misy toroteny andro pasaka izy io dia ho iaho hoe vaky koa ny fasan'i Jesosy. Dia nampahatsiaro aho misy vaky fasana eto Madagasikara. Ary misy voalazan'ilay gazety fa tsy fantatro na marina eo na tsia. Diakona no nangalatra tao lapaty. 400 000 ariary ny 1 kilo amin'ny tao lapaty. 2 millions FMG zany.
tsy nydiakona rehetra dao tsika manao hoe raha mahazo anay tao zay inona koa vokatra ny fandrosoan'ny teknôlôjia raha tena fandrosoana tokoa moa na izy eo amin'ny serasera fahitana lavitra ny internet malaza ty atao hoe facebook ity ankehitriny dia mihanaka ny fanehoanareo sary mampiboridana ny vehivavy ny lehilahy sary mamoa fady feno fahavetavetana ary tsy ny olona ny velany hiany no mijery sy mandany andro amin'ireo fa isika atao anatin'ny fiangonana koa mijery sary ny fahavetavetana lany andro amin'io amin'ny alina tsy mahamendrika ny olon'Andriamanitra izany samy revo sy lomano amin'izany daholo ny olona rehetra tsy tandrify tsy antonona mampitanjaka eo anaty an'Andriamanitra manala baraka tsy mendrika ny olona masina ny olona natokan'Andriamanitra ho an'ny tenany atolory ny tenanareo fanatitra velona ny masina dia ny hoe atokana ho an'Andriamanitra ny devoly mahitanao manao an'io ao dia ho izy amin'i Jesosy jereo moa io mpanomponao io ny raha ataony any magnala baraka an' Jesosy kaoka isika handiny tena fa tsy mendrika ny fifoazana zavatra tahaka izany fa izao no lazain'ny Paoly ho vakitsika ity hihira tsika rehefa avy eo amin'ny Efesiana tsy vitany hoe tsy mahamendrika fotsiny io fa na dia ny miresaka azy aza dia tsy lazain'ny Paoly tsy tokony hatao Efesiana 5:7-10 ho vakiko amin'ny anaran'i Jesosy io fa ny fijangajagana sy ny fahalotoana rehetra na ny fiaremana dia aza vela ho tonona eo aminareo akory aza fa tsy mahamendrika ny olona masina izany na fahavetavetana na resaka fahadalana na vosodratsy zay tsy tokony hatao fa leo misaotra fa fantatrareo marimarina fa tsy manana lova eo amin'ny fanjakan'i Kristy sy Andriamanitra na ny mpijangajanga rehetra na ny olo vetaveta na ny olona mierina mpanompo sampy izany aza mety ho fitahan'ny olona miteny foana ianareo fa izany zavatra izany no mahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra amin'ny zanaky ny tsy fahanarahana ko aza mety miombona aminy ianareo fa maizina ianareo fa iny fa efa mazava amin'ny tompo kosa ankehitriny mandehana tahaka ny zanaky ny mazava fa ny vokatry ny mazava dia eo amin'ny fahatsarana rehetra sy ny fahamarina fahitsiana mamantatra zay ankasitrahan'ny tompo zao ndray dia reo zavatra mahamendrika ny olon'Andriamanitra inandray reo zavatra mahamendrika ny olon'Andriamanitra fa maromaro ihany tanysaintsika teo aloha zay raha tena hoe raikitra tsy mahita tory ianao amin'ny alina dia zao mba baiboly no hita vakinao eo andanianao andro eo zany mahamendrika ny olon'Andriamanitra zany fa raha sary vetaveta no andanianao andro eo tsy mahamendrika zany efa maro ihany no nambara any aloha ny amin'ny zavatra mahamendrika eo anatrehan'ny olona rehetra fa ao amin'ny Tesaloniana 2:1 Paoly dia milaza na fisaoran'Andriamanitra ho zavatra mahamendrika ankoatran'ireo zavatra mahamendrika ny olona masina zay voalaza teo aloha misaotra an'Andriamanitra zany hoe ny mivavaka maharitra mivavaka voalaza zany amin'ny andiny amin'ny anjarantsika eto mahareta amin'ny fivavahana raha misy zavatra angatahina raha misy zavatra taraina tsy eto amin'ny toby ihany no angatahana azy fa izao aza mijanona hianao raha tsy azonao zany pahatsiaro ny teny Jakoba hoe tsy avelako ianao raha tsy mitahy ahy andramo moa fa misy ny sasany mivavaka herinandro izy dia fahadignony koa ny raha nangatahiny
raha antanianao ina raha nangatanao teo hadignony fa ilaina ny maharitra mivavaka ankasitrahan'andriamanitra zany mendrika ataony olon'andriamanitra zany ao amin'ny fanasan'ny tompo ho anay pastora manao ny litorjiany fanasan'ny tompo dia zao ny teninay pastora ao koa hoderaintsika ny tompo andriamanitra dia hoy ny kristiany mendrika hoderaina izy dia mitodika any amin'ny alitara indray ny pastora eny mendrika hoteraina tokoa ianao ry tompo masinao andriamanitra tsy toa rainay mandrakizay amin'ny alalan'i jesosy kristy zay fatianay ka nanolotra ny tena ny ho anay nanavotra anay ary zao dia tonga y tokoa amin'ity fandraisana fanatsan'ny tompo ity ka tandrify azy no mendrika azy no isaorana hira anankiray ao enambin'ny folo hira itsika eo ny andiny voalohany hatrao fahatelo mba mitsangana atsika hira fa enambin'ny folo misy resaka hoe mendrika hoderainao hira fa enambin'ny folo ny andiny voalohany hatrao fahatelo ny zavatra mahamendrika eo masony olona rehetra sy eo mason'andriamanitra indrindraindrindra ho isika dia ny zavatra manandrify sahaza ny fahatsarana rehetra mifanaraka amin'ny sitrapon'andriamanitra efa misy voalazako ihany ny sasany tany aloha fa misy teboka vitsivitsy koa ho resahiko mifandray amin'ny teksta zay anjaratsika eto ratsy ny zavatra rehetra zay mifanohitra amin'ny sitrapon'andriamanitra fankahalana ny ratsy ny faharatsiana mba ho fikirana amin'ny tsara arak'izay voalaza eo hoe ny fitiavana dia tokony ho tena izy fa tsy mihatsara velatsy mankahala ny ratsy rehetra
zay zavatra mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ankoatran'ireo zava-dratsy notasana teo aloha dia izao misy moa ty fanatotoloana ity, tsy ny zavatra rehetra zay ty ny fanatotoloana na ny fanompoam-tsampy mahazatra izany, fanompoam-tsampy moderna izany, ny horonan-tsary feny fahavetavetana sy mamoafady izany. Ireo dia ho an'ny olona zay nanovo ny fitiavana avy amin'Andriamanitra dia makahalan'ireo zava-dratsy ireo. Ka tsy izay rehetra miseho eo dia ho tiana daholo, fa misy zay tsy antonona antsika. Ny kristianana ny fifoazana zay manompo sampy, mbola mitahiry zavatra hiarovany ny tegnany. Raha ny marina dia tokony hodoranao avy eto. Raha tsy sahinao manolotra azy ny fifoazana dia zao atoraho agnaty rano agny anao rery avao mandehana mangingina amin'ny anaran'i Jesosy. Ireo zay mbola milomano variana mijery na mandinika ny sary feno fahavetavetana sy manao zavatra mamoafady arak'izay voalaza teo. Ireo no zava-dratsy. Ny fitiavana madio tsy, ny fitiavana hoy izy tsy manao zavatra tsy mahamendrika. Ka raha vao hitanao fa mbola amin'izany ianao, io dia raha manahirana amin'ity asa-piangonana ity indraindray. Maro ny tratran'izany. Ndray mandeha miresaka tamin'io dia gaga fa misy mpianatra milaza amiko ny hoe mbola 60% pastera na ireo amin'ny kristiana ireo, nareo mpiasa-piangonana ireo mbola misy zavatra tehiriziny iarovany ny tenany satria matahotra ny mpiarabelona izy. Sao misy tokoa ny olon-dratsy misy tokoa ny mpialona, io misy mbola mitahiry zavatra ihany. Tsarovy fa tsy mahamendrika ny olon'Andriamanitra izany, tsy mahamendrika ny fifoazana izany, mitanjaka ianao raha mbola ho eo anatrehan'Andriamanitra. Zay nanaovana ny dada Rensolambo, ary io modinao hoy izy, tsy zakan'Andriamanitra ny mahita an'izany. Ary io modinao dia dio ny mantsina hoy ny fiteny aty, ary io ny loha. Fomba fitenena malagasy zany. Hoy Jesosy tamin'ny mpanaraka azy, raha misy olona te hanaraka izy ao ka handany ny tenany izy sy hitondra ny azy fijaliany ka hanaraka. Ny olona manaraka an Jesosy, zany fifoazana zany tsy fietseketsehana fotsiny tahaka izao hitantsika izao, tsy fitondrana akanjo fotsiny zany. Nafinaritra mahita ny akanjo fotsy, fa fandavatena. Ty tenako ty laviko, ny zavatra ilainy dia tsy tanterahiko, tsy azoko atao, fa tsy mahamendrika ny olon'Andriamanitra ny manao izany. Ary ahoana indray hoy Jesosy, izay tiany ainy amin'izao fiainana izao no havery izany. Tsara ny fiainana ka. Naona no ampijalijalinako anan'izany? Laha ny andro eto aho, ny fahatanorako ve dia ho laviko ty tenako ty. Fifoazana antsika zao. Hoy Jesosy, zay tiany ainy amin'izao fiainana izao no havery izany. Fa nisy teny retsika omaly ny hoe, raha ny masonao manafitohinanao esory, aleonao poa maso miditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa zay mankahala ny ainy amin'izao fiainana izao no hiaro azy amin'ny fiainana mandrakizay. Reo fotokevitra anakora reo dia tokony ho filamatra ny fifoazana amin'ny fankahalana ny ratsy. Mandatena ary tsy tia ny fiainana amin'izao ny aina amin'izao fiainana izao,
misy mantsy ireo zavatra hita fa ratsy zao tsy mifanaraka mahaolon'Andriamanitra antsika zavatra tsy mahamendrika ny olona masina nefa mbola tsy foitsika ho ireo fampianarana teto ny fanesy teto zavatra fanao tany aloha raha mbola maizina isika raha mbola maizina misy any mba miady tsy mitolona amin'izany fa maro ny resy tsy miady ireny zavatra ireny dia tokony ampiasana ny fomba fitenenana hoe ataovy tahaka ny fahasambazimba ataoko kory zany azavaiko nanontany mpampianatra malagasy aho ny hoe ina moa nanao kory mba fahasambazimba io raha mandalo eo anao voatoraka hono voatorabato ary tsy vitin'izay misy angatra eo raha amin'ny fiteny aotoliara misy tsiboko matahatra zany ka ireo zavatra rehetra zay mbola mamiko sy maminao asiako avao koa ny tegnako ireo zavatra teo aloha nazatra no tiako nataoko sy nataonao amin'ny Paoly moa dia hoy izy manadino ny zavatra naoriana dia izao ataovy tahaka ny fahasambazimba tsy hanahirana anao hanahirana ahy io hoy Jesosy sarotra aminao handoavanao vary ray venty amin'io tsy moramora raha vao tafiditra ao amin'ny helo isika raha be tsy moramora misy ny manao hoe raha tsy hanao andregnany aho dia ho maty antoko e la ny fahatany fotsiny fahatanorako dia hoy namana sasiny hoe sagnagna olo sagnagna sy mba raha ilainy fagnahiko ilany tenako ve dia avelako amin'izao fotsiny zavatra mahafinaritra ahy dia ajanoko agny tsy ataoko tsy mahafaty antoka ve zany tsy olo gegy sagnagna ve zany hoy Jesosy rehefa hagnaraka ahy dia mandagny tegnany zay tiany ainy amin'izao fiainana izao no avery azy any amin'ny elo tatoato aho nandinika aho ny hoe moa ve amin'ireo zavatra tsara nary tamin'Andriamanitra arak'izay voalaza hoe hitan'Andriamanitra fa tsara izy zany amin'ny zavatra rehetra zay no harian'Andriamanitra ety ambony tany tsara reo ve dia fa ireo ve no zavatra tsara hain'Andriamanitra tao tahaka ny hoe fifanaraisarany lahy sy ny vavy tahaka ny hoe ny fanambadiana ireo ve no tena farantapony amin'ny fahatsarana ka heverin'ny olona sasany hoe maty antoky sagnagna tia misy zavatra hafa tsara zay nataon'Andriamanitra ao amin'ny fanjakana nentiny Jesosy tagnan-danitra ny renitsika dia nahare feo mahafinaritra tao hira mahafinaritra fifaliana tsisy toazy izany tsy haitononona fahasambarana tsisy toazy hatsarana tsisy toazy ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra amin'izay toerana misy an' Jesosy misy zavatra ankoatr'ireo nataon'Andriamanitra ve tsara na ety an-tany na any an-danitra hoe ny renitsika na lapasoan'ny fanjaka ety ambonin'ny tany na ina hatsarana ety ambonin'ny tany tsy atakaloko amin'izay zavatra hitako tao amin'ny fanjakan'Andriamanitra izay fifaliana sy fahasambarana ao an-danitra izay hoy ny renitsika tsisy atakaloko azy na dia ray aza ety ambony tany izay gaga aho rehefa nandinika ny fatana hitako ny sariny tsika rehetra manany sary tanora mahafinaritra raha ny hatsarantarehy nanana izy ianao manana fahatsarantarehy zaho koa mba nanana aloha fa efa miantsa moa zao fa miantsa miantitra raika amby roapolo taona aho ny tonga teto
gaga ao fefarangay ao ataon'olo hoe dadabe dadabe. De tazoma ao Jesosy ao mba haharitra, mba hitan'izao zavatra tsara indrindra ao aminao izany, ao amin'ny fanjakan'i Jesosy. Zany no afoizako ny tenako, zany no afoizany renitsika ny tenany, ny fahatanorany miraraka antitra ny sary hitatsika teo. Nafoiny zany satria misy tsara indrindra ankoatran'izay tsara ety ambonin'ny tany. Ny fifandraisan'ny lahy sy ny vavy, ny fanambadiana tsy hay atakalo an'izany. Raha hoe ianao hoe maty antoka anao fa tsy manao an'izany, tsy maty antoka, tsy sagnana. Tsy sagnana, tsy gegy, fa hoy Jesosy hoe zay manaraka ahy mandagny tegna, zay tiany aina amin'izao fiaina izao no avery azy, fa zay mankahala ny aina amin'izao fiainana izao, zany no hitahiry azy ho amin'ny fiainana mandrakizay. Sao dia ho sasatra fotsiny ao miakatra isan-taona ito akaramalaza ito. Sao dia ho sasatra fotsiny ao amin'ity toroteny tahaka an'ity isan-taona, fampiananana isan-taona eto Jesosy ao. Sao dia ho maty antoka. Voatery tsy maintsy mandagny tegna koa. Voatery tsy maintsy ny zavatra heverinao mahafinaritra amin'ity fiainana ity afoy. Fa raha tsy afoinao io, raha tsy avelanao io, raha hafa zay fotoana tsy ampoizinao zay, faty antoka ray lava, sasapoana. Kaza magnometsina Jesosy, nahoanao ny dia efa nanompo anao fotoana lava zay ve aho, dia tia ny tandrify ahy. Tsia farany zay ho resahako dia ny tsy famaliana ny ratsy. Raha tanaraka an Jesosy tokoa isika mandatena tsy tia ny aintsika amin'izao fiainana izao, dia ho miomana ianao, fa maro ny anaratsy ianao, maro ny anosipotaka anao. Zay le lazain Jesosy hoe sambatra zay injainao ny fahamarina. Ianao zay iharany dia mahafantatra tsara fa hoe tsy mitombona, tsy marina, fa naratsiana, fa nisorapotaka tsotra izao reny. Raha ny mpahay-lalàna milaza azy hoe fanaovana diffamation, ny fanaovana olona tahaka reny, mampigadra na mety mahatonga ny voasazy amin'izany dia mety hanonitra onitra be. Raha tsy mahatanty ny harana na ny nanaovana azy ka mitondra azy eo amin'ny fitsarana eto amin'izao tontolo izao mba hafampanjakana ny fahamarinana. Zao lazainy Paoly eto, aza mamaly ny ratsy na amin'iza ary malala, aza mamaly ratsy fa meo lalany ny fahatezerana, fa voasoratra hoe ahy ny famaliana, zaho no amaly hoy Jehova, mahasosa, mahatezitra, mahavaky fo, ka mahatonga ny voaloto mety raha tsy mahatanty hitondra izany amin'ny fitsarana ampisehoana ny fahamarina. Nefa hoy Paoly, vokatry ny fitiavana tena izy zay voalaza eto dia meo lalana ny fahatezerana. Jehova no amaly, Andriamanitra tsy andry ny hafa hoy fitenitsika andriko ihany. Araka voalaza teo amin'ny vakiteny zay voalohany teo dia hoe zay miandry an Jehova tsy mba miandry rivotra, mandray izany ny mpanenjika sy ny mifaly amin'ny fanosorapotaka ny namany, ka manesy ny voaenjika sy ny voaloto marary am-po hoe andraso i Paoly. Inona fantatsika ne zany? Andraso i Paoly. Asa nahatonga ty fiteny ty fa ty anontany koa hoe ina moa ny tiany holazaina amin'io. Andraso i Paoly. Tsy miandra ny Paoly ny voaenjika sy ny voaloto, fa miandry an Jehova.
Retsika le vaky teny teo zay miandry an' Jehova dia zao ndray koa ka efa ataony olona ratsy zao ve enina dia ireo zay nanovantsòa aza manadiny ny soa natao taminy ka mamaly babena amin'ny faharatsiana mbola hanao soa ihany ve hoy Paoly eto raha noana ny fahavalonao omeo anina izy raha mangetahita izy omeo sotroiny raha manao izany ianao dia hanambatra vainafo eo andohany io moa dia mahita tonga n'le olona hibebaka zany moadalanga ny fitiavana avy amin'Andriamanitra ny fitiavana tena izy toa mahadaladala takona daholo ny zavatra rehetra fa zay lazay ny Petereto no marina ary manoatra ny zavatra rehetra mifankatiava tsara fa ny fitiavana manarona fahotana maro. Petera voalohany toko 4 ny andininy 9. Ho an'Andriamanitra rerany ny voninahitra zay aza tamin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Avakitsika. Saotranao zay noho ny fitiavanao anay nandraisanao anay ho ao amin'ny fanjakanao. Ka amporosianao anay koa tahaka ny tiavana anay no hitiavana ny hafa koa. Tahaka nandraisana anay no andraisana ny hafa koa. Tahaka nampihavanana anay aminao no ampihavanana amporosianao anay mba hihavana amin'olona rehetra koa. Ary hankahalanay ny ratsy ka hifikiranay amin'ny tsara. Ary koa hanomezanay lalana ny fahatezerana ka hiandrasanay ianao. Tsy mba miandry an'i Paoly ny miandry anao fa miandry an'i Jehova Andriamanitra velona. Henoy ny fivavakay ka dia tahio ny zavatra rehetra indrindra sy zay rehetra mbola atao eo ho voninahitra ao rery ihany. Anaran'i Jesosy avy a Nazareta. Amen.